Bijouterie Zantia, mi vite vous l'amène. Manu Chano, mi logité. Pat Sophie de Malagas, Sarakalto, Simtum Tsar, Vita Zati Sanzatom Barbaza, Sarua. Africana, ça va aller, ça va aller. Africana. Africana avec modération sur l'OJT. Antitash Sarabino en piaseco, Manazavanienko, Sadmanalatas. Sarabé Manul Chawanao. Kaile! Arawan Pilaminan, ni l'OJT, Melkam Fukacha Fender. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix. Faleri Wambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, Saratir, Mourambia Sain, Armoura Vidi. Un café, ni Sardine Annie, Melkam ni l'OJT. Arawan Pilaminan, ni l'OJT, Melkam ni Fukacha Yaki. Ni tsirtina indrindra, manome hery vao maraina. L'OJT amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Zato isanjato vita amin'ny zava-maniry ny savony Sehim ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Telma, safidiko numéro 1 Malagasy, manolotra ho anao. Zoma faharoa amin'ny 20 volana desambra miarabantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny LOJT ny lohateny mantapany voalohany avy hatrany. Vita soma tsara ny fanavaozana ny ao anatin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pireneny vato ankehitriny. Amin'izao akatoky ny fety izao tafakatra hatrany amin'ny 5 alina sy iray etsy ariary ny lafo indrindra amin'ny akoho amam-borona. Fanadihadiana manokana momba ny fanomanana ireo olona sahirana ny fety no isany oarantsika ato anatin'ny actu. Tsy mitsampy tompo kosa ireo olona tonga mitsidika etsy amin'ny village voara Andotapenaka ao anatin'ny hetsika foire fouille de Noël. Amin'ireo maresaka iraisam-pirenena, firenena misa 8/18 no nandany ilay tolokevitry ny vondron'ny firenena mikiambana mikasika ny fitsipana ny fanapahan-kevitry ny filoha amerikana mikasika ny fankatoavana an'i Jerosalema ho renivohitr'i Israely. Ampifaliana tompoklasy tompokovavy no hitsidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'izao takariva izao. Asaina mpanajana ny kio anao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Izay ny tapany voalohany, tapany faharoa kosa ho an'ny androany dia resaka toekarena isika ao anatin'ny fety misy ihany koa ny hafakely sy ny hoy ianao ary Francis Turbon no hitenteny foana hiaraka amintsika ny tapany voalohany ary hoentina sy Sonia Andrianirina amintsika ny vaovao. Ary dia vita amin'izao fotoana ny fanavaozana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ny vato. Sahaza sy miendrika ho iraisam-pirenena tokoa moa izany raha ny fanadihadiana sy ny fahitany Andry Lalaina Andriamasy sy Zora Andriatsalama azy androany. Oarantsika avy hatrany ary ny tatim-baovao izay iarahana amin'izy ireo. Raha vao miditra eto amin'ny seranam-piaramanidina ivato dia hita saha dia ilay skanera lehibe. Fitaovana itiliana ny entam-pandeha na entina tanana izany na atao anaty fitoeranentana. Izany hoe meloha ny anamarinana sy andraisana ny tapakila dia efa fantatra izay entana sy ny ao anatiny tsirairay avy. Nisy ny comptoir douane, nisy ny scanner douane ao amin'ny arrivée international fa nampisava ny entam-passager dia misy ihany koa izay scanner douane izay ary amin'ny alohany idirana amin'ny salle check-in. Izany hoe taloha izany ny scanner douane tao aoriana ny enregistrement no scanena ny entan'ny olona fa izao izany dia eo amin'ny olona international eo no misy ny scanner douane dia eo daholo izany no mipase scanner ny entana rehetrarehetra hiditrana amin'ny soty sy ny bagage en main. Izany hoe fa avy scanner io izany izay izy vao mandeha mi-enregistre ery amin'ny check-in izay izy vao mankatia amin'ny embarquement. Afaka mampiditra ny tapakilan'ny samirery eto amin'ity toerana ity ihany koa ireo mpandeha mizotra Air France. Rehefa izany dia miditra amin'ny taratasy fanamarinana ao amin'ny polisy, savaina ny passeport sy ny visa.
no te venna sina panarana teknolojia vaovao ihany koa ny fisavana entana sy ny vatan'ny mpandeha mailo ny dilo anatin'ny efitrano fiondranana ny efitrano fiondranana izay no alalahana sady nasiana toerana fahana amin'ny sakafo ankoatra ny fiondranana dia nasiam-panavaozana goavana ihany koa ny efitrano fahatongavana no azavaina izany ary nasiana lalana samihafa ny tena niavaka dia ny lalana manokana ho an'ireo mbola hanohy ny ity nasiana couloir de transit afahan'ny olona manao transit directement zany miditra amin'iny de tonga de tafiditra aty amin'ny salle d'embarquement international zany hoe taloha zany ny olona manao transit mandeha izy de mbola mivoaka ny arrivée international de miverina milahatra aty amin'ny check-in ao amin'ny embarquement zay vao miditra aty de mbola contrôlen'ny be dia be fa zao zany le olona manao transit tonga de midina ao amin'ny arrivée international de miditra amin'le couloir transit de tonga de tonga ato amin'ny salle d'embarquement zany hoe manamaivana kokoa zany le procédure tsy maintsy mandalo ny dingana fanamarinam-pahasalamana ireo mpandeha voatonga dia miroso amin'ny fisavana ny passeport sy visa ary maka ny entana no lehibe azina sy natao andanin'ny rora teo ny fakana entana eto ankoatr'ireo rehetraireo dia nampitomboana ny jiro manazava ny efitrano ary no haingona tamin'ny sarosodoko sy sary amin'ny rindrina izany antapitrisany ero eo eo ny totaly ny asa fanavaozana rehetra fa anatin'izay fitaterana nabakabaka izay hatrany dia misy ny paikady vaovao narafitry ny kompanie mpitanterana Air Madagasikara ho an'ny taolotaona ho avy izany moa dia tafiditra ao anatin'ny fanarenana ity orinasa mpitanterana anabakabaka ity naseho ny mpitantana ny orinasa androany ary ny ambangovangony izay paikady izay mitatitra ny vaovao amintsika mpiaridina Razafindramanana sy Anja Rakotonorainy lehibe indrindra amin'ny tetika ady fanarenana ny Air Madagasikara ny fametrahana orinasa vaovao hitantana ny zotra anatiny tsara dino ho anarany io kompania vaovao io izay hitsangana amin'ny fomba ofisialy ny volana janoary raha tokony hanomboka hiasa telo volana aorian' izay ny antony izany ananganana an'io filiala hoe tsara dio anao ny zotra eto toerana izany de tsotra hatramin'izay zany a mavesatra be mihitsiny le orinasa zany rehefa misy fanapaha-kevitra raisina de mazana le zotra anatiny a no mizaka an'le fanapaha-kevitra zany fa tsy mba manana afaka miteny mihitsiny am'izay fotoan'izay ka ketsiny zany mba mena ny lanjany am'izay zany ny zotra eto toerana alohary izy a anana ma afaka manapaha-kevitra aingana koa no maka ny fanapaha-kevitra zay fandripy am'izay tediaviny manaiky ihany koa nefa ny mpitantana fa mbola betsaka ny ezaka hafa tokony ho apetraka manomboka any amin'ny fomba fiasany rehetra anisan'izany zany a le fiovatoe-tsaina atao amin'ny orinasa ny fanajana ny mpanjifa eo koa zany a ny fanarenana ny fotoana nino fitaovam-piasana anisan'izany ny fiaramanidina anisan'izany koa ny fitaovana ohatra ny resaka ordinatera ohatra zako aminareo fa sahirana mihitsy ny ankizy a miasa amin'ireny akehitriny indrindra mory fa ny any amin'ny faritra marobe ny paikady napetraka anatin'n'ity drafitra vaovao ity fanaovana tanteraka ny kompania nasionaly no tanjona ary anatin'ny telo taona no ezana anatanterahana izany anatin'ny dingana fanarenana ny kompania Air Madagasikara voalohany ny fanombom-piara-miasa teo aminy sy ny Air Austral ity faran'izay manampy azy ireo ara-pitaovana indritra amin'ny fanomezana fampiofanana ireo mpiasa ny Air Madagasikara ary dia fifandraisantsika amin'ny anivelany izay sidina rehetra no resahana izay fa makasika izay ihany koa ny vaovao manaraka no raisin'ny filoham-pirenena androany ny masoivoan'ny Turkia vaovao miasa eto amintsika Metin Husrev Nler tonga nanolotra tamin'ny filoham-pirenena malagasy ny taratasy maniry azy hiasa eto Madagasikara moa ny masoivo vaovao ny Turkia vinan'ny firenena roa tonta ny andefa mpiasam-panjakana malagasy iofana ny Ankara ivany koa nefa ankilan'izay ny fiara-miasa amin'ny fanatsarana ny sehatry ny toekarena amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny fifanakalozana ara-barotra ny fanohizana ny fananganana fotodrafitrasa ary ny fampiofanana ireo tanora amin'ny alalan'ny fifanakalozana eo amin'ny lafiny kolotsaina ary dia iresaka ny fety indray kosa sika ao anatin'ny
tsena ny Christmas indrindra dia nahitana fiakarana ny vidin'ny akoho mamborina eny an-tsena eto Antananarivo. Manomboka amin'ny 5000 sy 2000 ariary ny mora indrindra amin'izany ary tafakatra 5000 sy 2000 ariary kosa no lafo indrindra. Ho an'ny teny amin'ny tsena be ny Sotro moa izay toerana no tsidihan'ny Rina Andriamalala sy Todara Jarinjato dia efa maro ireo fianakaviana mividy ny sakafo atao amin'izay fety ny Noely izay fanadihadiana. Manomboka amin'ny 5000 sy 2000 ariary ny akoho mamborina eny an-tsena. Somary nahitana fiakarana izany no fidangan'ny vidin'ny sakafom-biby. Ho an'ny akoho mandimina ny 5000 sy 2000 ariary hatramin'ny 3000 ariary izany ety amin'ny tsena be ny Sotra. Ny gana kosa dia eo amin'ny alalan'ny 8000 sy 3000 ariary hatramin'ny 5000 sy 2000 ariary. Anisan'ny mbola lafo vidy amin'ny vorona ny vorontsiloza, manomboka amin'ny 5000 ariary ary tafakatra 5000 sy 2000 ariary ny lafo indrindra. Vorontsiloza izay milanja 8,000 kilao. Ho an'ny samy, any Manarany Lonjo sy any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy izy ireo no mankany eto amidy. Tsy andosy eto mihitsy fa hitanao any ambanivohitra zany le vidina produit hoanin'le izy ny tena lafo. Katsaka zao eretinao katsaka tamina melomana any ireny a 100 zao katsaka 500 sy arivo akatoky le fanatavezana azy. Katsaka ray kilao nefa tsy ampy hoanin'ny oparivan'ny andro. Didinio an'izany hoe raha manomboka 5 volana ireny zao 8 volana vao tonga dia akoty ho an'izany hoe produit ray kilao isan'ny kana isan'andro isan'andro no hoanin'ny vorona ray. Efa maro ihany koa ireo mpanjifa etỳ toerana toa an'ity fianakaviana iray ity. Androany izy telo mianaka no nanapa-kevitra ny anomana ny sakafo amin'ny fety. Somary lafo nefa ny vidiny fa tsarakaraky ny eritreretin'izy ireo. Faraparan'ny volana dia mamijery aty fa le vidiny zany somary lafolafo iny. Diso reka 375 anao vazorana zany 200 zany fieritreretana anazy. Ankoatra ny akoho mamborina, mahasatroka olona maro ihany koa ny tsenan'ny akanjo sy ny kilalao izay anisan'ny manamarika ny fetin'ny Noely. Arak'izany dia tsy natao an'ny rehetra tokoa izay vidin'ny akoho mamborina eny an-tsena izay. Raha efa manomana ny sakafo amin'ny fety arak'izany ny olona sasany, misy amin'ny sokajin'ny olona sasasasany kosa no tsy manana fahefana hanatanteraka izany. Nitsidika fianakaviana sahirana misy roa ary androany Rina Andriamalala sy Doda Rajarinjato ary nijery ny fanomanan'izy ireo amin'izay fety izay. Maro amin'ireo fianakaviana eto an-drenivohitra no miaina ao anatin'ny fahasahiranany. Antonyizany ny tsy fampian'ny enti-manana sy ny tsy fananana asa. Toa ny fianakavian'i Dadaraba, sivy manaka izy ireo no miara-monina eto an-dranomanalina voalohany. Tsy manana asa raikitra ity raim-pianakaviana ity fa manao asa tselika. Nambarany fa ho azy ireo dia tsy misy ny fety azo atao. Tsy afaka ny omana zah mihitsy satria le enti-manana tsy misy. Raha le karama kely entina andavanandro raha olona mikara manakaramanao 5000 amin'izao manakaramanao 2000. Za zao de manevolevo reny nasa fa tsy de manana antona asa. Fa anisan'ireo olona tena miady amin'ny fiainana ihany koa hiasiny tovovavy 5 taona ary mananjanaka iray. Ety atsisin-dalana no ahitana azy mianaka isan'andro. Miasa manao raharahan'olona izy ireo rehefa misy ny manome asa ho azy. Na mafisiny kosa fa na eo aza ny atim-piainana lalovany dia ankafaliana no andraisan'ny fety. Karama eto. Mankarama de mody rehefa tatso. Manao fety mahafinaritra. Zay. Androany, nisy ny fanolorana fanampiana nataon'ny antoko HVM ho an'ny fokontany teto amin'ny faritra Analamanga. Entina nampiana ireo olona sahirana isaky ny fokontany tsirairay. Mbola resaka betsaka n'izay Noely sy ny tsena manodidina n'izay ihany koa isika fa hiato vetivety aloha anatiny ireto dokam-barotra ireto. Ito ihany koa ny vaovao maro samihafa ato anatin'ny tapany voalohany ny LJT ny resaka ny Krismas sika teo ary dia mitohy hatrany ihany koa ny fanampiana sy fizarana kilalao izay akamin'izao akatoky ny fetin'ny Krismas ao atao ny sampana fanantenana eto Antananarivo. Ankoatra izay dia nosokafana ihany koa ny tsenan'ny fanantenana eny Ambohi Mirary izay mivarotra kilalao amin'ny vidin'ny mirary fanadihadiana iarantsika amin'ny andro lalaina Andriamasy ka sa mbola manana.
Sankiato ny fitetezana fokontany eo anivon'ny boriborintany fahadimy ataony sampana fanantenana fafy 5 izay tarihany vadin'ny solomavy moko Madagasikara ho vidy teny boriborintany fahadimy antry ny ala Raolidina. Fanampiana sy fanomezana kilalao, sapin, chocolat, biscuit, vatomamy ho an'ireo kizy tena sahirany fokontany 7 natao izay natomboka tao amin'ny sekoly mikarakaro ankizy sahirana mal de livre. Marina fa ireo ankizy tena sahirana nahazo ireo fanomezana fa tsy ireo mbola manana fahafahana hividy. Ny rarosoa sy ny araba mivoaka anao fety sambatra sy ho tratry ny taonao voasahady ny filohan'ny sampana fanantenana fafy 5. Androany a dia eto amin'ny ecole mal de livre no misy anay a, hitantsika amin'izao fa sekoly kely a tena mitaizany zaza tena sahirana izy reto ka miendriky ny ampiana, izay ny antony nahatongavanay eto. Ankoatran'izay a dia aza tonoana fa misokatra ihany koa ny tsena fanantenana androany a, ery ambony rary no misy anay a, ka ho antsika rehetrarehetra tsy mifidy olona akory fa zaza ho any rehetra ny kilalao eny a, ka dia amin'ny vidiny mirary dia mirary a, hotsonjovana indrindra an'izao krismas ao raha hividy kilalao ihany. Dia ankoatran'izay a dia mirary sosady izahay a, samitratry ny krismasy a, anao fety sambatra daholy a, dia samitratry ny taona vaovao a, enganety taona vaovao valo ambin'ny fosoroa arivo ity, mahitondra soa sy fanambinana ary asambarana ho antsika rehetrarehetra. Na zany dia tsy very anjara manana fahafahana hividy fa nosokafana ny tsena fanantenana mbo mirary izay mivatra ireo kilalao amin'ny vidy mirary mba tsinjovana ray aman-dreny te hividy kilalao menika sy zaza ho anjanana. Izao hetsika izao dia fanao fikambanana mpanao asa soa fanantenana fafisa isan-taona ary ao anatin'ny famaranany fankalazany fahafolo taona ny jorona. Ao anatin'izay fetin'ny Noël izay hatrany dia andro faharoa kosa androany anatanterahana ny foary fohy de Noël etsy Antotapenaka. Araka izany dia tsy nitsaha mitombo tokoa ny isan'ireo mpitsidika izay tonga eny amin'ny village voara Antotapenaka, toerana izay anatanterahana ny hetsika foary fohy de Noël karakarainy Canal 7 Event mitatitra ny akon'ny andro faharoan'izany ary androany mpiaridina Razafindramanana sy Anja Rakotonorainy. Nanomboka tamin'ny valora maraina dia efa maro be tahaka izao ireo olona nilahatra ety amin'ny village voarandotapenaka. Izy ireo izay samy manana ny antondiany, tao ireo niaraka tamin'ny namany, tao ireo niaraka tamin'ny havany. Mba mandeha fotsiny hoe tiana akaiky anay izany. Tsisy zavatra particulier fa dia mijery fotsiny. Akanjo, kiraro, genre pour la fête. Efa nahita akanjo izay dia mbola mijery. Tena mbola tsy namonjy mihitsy aho izao fa izao mihitsy aho vao mba hoe tapa-kevitra mba hijery an'ilay aty amin'ny foary fohy, mba hijerijery akanjo, kilalao, fanaovana fety e, jerijery izay azo jerena aloha. Trano hoe 300 mahery no vonona hanome fahafaham-po ireo mpitsidika mandritra ny fotoana anatanterana ny foary fohy de Noël. Samy manana ny fomba hisitomana ny mpitsidika ny mpivarotra. Dia manokatra ofra ho an'ny mpanjifa, mividy akanjo iray izy a, dia afaka misafidy a, dia misy kadoany iray 10,000 ariary daholo. Ahitana remizy 10 hatramin'ny 20% ato amin'izao fotoana izao. Ato ao ny telefona, dia ao koa ny aksesoarana telefona tsy akanavaka. Toy foana ny promo ho an'ny mpankafy hazan-dranomasina, tota 10,000 ariary ny anay. Dia natokana ho an'ireo ikarakara sakafo any an-trano koa amin'ity fety ity a, dia mivarotra hazan-dranomasina manta izahay na ny hoe surgelé. Ankoatra izay, tsy adino ihany koa ny fisiana fisarihana amin'ny 24 desambra ho avy izao. Aza teny koa fa aty amin'ny foary fohy no ahitana ilay tapakila 10,000 ariary izay azahoana ity fiara taorianako ity. Azo entina mody avy hatrany izy io amin'ny lahady fa amin'ny lahady no sarihana amin'ny 5,000 ariva dia afaka tonga dia entina mody any eo. Marina fa 2,000 ariary ny vidimpidirana ho an'ny rehetra mandritra ity foary fohy de Noël ity. Foary fohy de Noël izay tsy farana ratsy amin'ny 24 desambra ho avy izao. Fa ao anatin'izao volana desambra izao ihany koa dia midika orana sy fahavaratra ho an'ny Madagasikara. Efa betsaka sady moa nivokatra nentiny izay rotsakorana ny fanesy teto andrenivohitra farany teo izay ao ny fiakaran-drano toy ny teny ambodin'ny sotry. Nanatrika izany indrindra moa Rodany Menjanary sy Stefan Rakotomalala mitatitra ny fahaseranana izay iainan'ireo mponina eny an-toerana izy ireo atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Taorian'ny rotsakorana ny sesy teto andrenivohitra, niakatra ny rano teny amin'ny faritra maro, indrindra fa teny amin'ny faritra iva, ohatra ny tiny seho teny sotra ity. Raha ny fanazavan'ny nomendreo mponina, efa ho manasa-dranotso ny rano io maraina io, ary efa ho isan-taona dia ohatra n'izao foana no miseho.
Matetika zany amin'ny rano be ohatra izao foana dia ivaiva ilay faritra amin'ny dia ilay vavany ivoany ery zany kely be dia tsy tavavoaka ilay rano dia misy lavaka izay hosokafana fa misy jenjana ilay dalina. Ny avony izany tamin'iny toretora ambony iny izy teo. Tsy mbola nisy fandraisana andraikitra nataon'ireo lehibe eo amin'ny tanàna raha ny nambaran'ireo mponina fa ireo mpivarotra no manao ny ezaka mba hanadiovana ireo tatatra ivoahan'ny rano sy manao ny fomba rehetra mba hisoroana ny fiakaran-drano toy izao. Ohatrany tsisy fepetra mbola nyraisina aloha atreto fa matetika hatratra ohatra izao foana zany eto. Efa niany io fa nisy dalina sokafana tao dia natsipy ilay izy. Natsipy zavatra nanetsina zany dia nysokafana zany ilay dalina dia avy eo natsipy izay tsy voasitan'ilay fikorotanana iny zany dia natsipy avy eo. Sahirana tanteraka ireo mponina mivezivezena vokatra izao. Voatery mirobodrano ireo ankizy andeha hianatra raha tsy mahatratra sarety mitaona olona miampita ity rano ity. Tsy heny isotriana nefa no isehoan'ny tranganjavatra toy izao fa efa ho ireo faritra iva rehetra eto Antananarivo mihitsy. Fa dia ivadika eo amin'ny vaovao any ivelany indray kosa isika mahakasika hatrany ny olana mitrangany Jerosalema. Firenena misy 28 amin'ireo 36 mpikambana eo anivo ny ONU no nandany ilay tolokevitra mitsipaka ny fanapakevitry ny filoha amerikana Donald Trump momba ny fanekena ny Jerosalema ho renivohitry Israely. Ankoatra ireo tsy tonga dia maromaro ihany koa ireo firenena tsy nifidy izay tolokevitry ny ONU izay araka ity fanadihadiana manaraka ity. Taorian'ny fanapaha-kevitry ny filoha amerikana Donald Trump ny anekenan'i Jerosalema ho renivohitry Israely nanatanteraka fivorimbena nankanana izany omaly ny teo anivon'ny firenena mikambana. Firenena miisa 28 no nandany izay tolokevitra hitsipahana ny fanapaha-kevitry ny filoha amerikana izany raha toa ka tsy nandatsa-bato ny ambiny noho ny fandrahonana nataon'ny filoha Trump. Nilaza mantsy ity farana andritra io fivorimbe io fa hotapahany avokoa ny fanampiana ho an'ireo firenena izay mandany io tolokevitry ny ONU io. Tsy ara-dalàna sady tsy manan-kery ary tokony ho foanana iny fanapaha-kevitry ny filoha amerikanina mikasika ny sadan'i Jerosalema. Io raha fitiana ny votoatiny ilay tolokevitra nolaninana andritra ny fivorimben'ny firenena mikambana androany. Nambarany maso ivo amerikana eo anivon'ny ONU Nikki Haley nandritra ity fividianana ity fa tsy ho maty ao amponin'ny Etazonia ity andro anio ity. Ho tsaroanay tokoa izany rehefa angataka aminay handrotsaka vola amatsiana ny ONU. Marina fa anisan'ireo firenena 28 nandany io tolokevitry ny ONU io Madagasikara, Kanada, Meksika, Pologne, Hongria ary ireo firenena 24 kosa tsy nandatsa-bato. Raha toa ka nitsipaka io tolokevitry ny ONU io kosa Guatemala, Honduras, les îles Marshall, Micronésie, République de Paolo, Togo ary République de Nauru. Eritreretina fa noho ny tahotra tsy ahazo fanampiana avy amin'ny Etazonia intsony no nitsipahan'izy ireo izany. Talohany ity fivorimbe ity nisy mpikambana iray teo anivon'ny ONU nandrahoan'ireo mpikambana hafa. Niantso anay hividiny ity izy raha tsy te hahita ny vokadratsy mety hitranga raha toa ka mandany io tolokevitry ny ONU io. Tsy azo ekena mihitsy izany ary tsy fidy anaty teritery toy izany izahay hoy ny ministry ny raharaham-bahiny Turka. Isan'ny fanontaniana mipetraka ankehitriny ny hoe mety hisy fiantraikany amin'ny fifandraisantsika Malagasy sy Etazonia ve ny nandanintsika ny eny mikasika ity tolokevitra mitsipaka ny fanapaha-kevitry Donald Trump momba ny Jerosalema ity. Andrasana araka izany ny mety ho toy ny raharaha. Fa anisan'ireo firenena 28 nandany izay tolokevitry ny firenena mikambana mitsipaka ny fanapaha-kevitry ny Amerikana izay i Frantsa. Mikasika izay indrindra nisy ny fionana teo amin'ny filoha palestiniana sy ny filoha frantsay Emmanuel Macron androany nambaran'ny filohan'ny palestina tamin'izany fa tsy anaiky izay paikady entiny amerikana ampandriana fahalemana manoloana ny disadisa misy eo amin'ny Israely sy Palestina izy ireo. Androany moa no niona tamin'ny filoha frantsay ny tenany ka nanaovana izay fanambarana izay. Ivena kely eto an-toerana indray kosa isika ao anatin'ireo vaovao mahakasika ihany koa ny hetsika atoato. Ia, anisan'izany moa ny hetsika Magic Land izay efa mahazatra antsika toy ny isataona izay hoentina ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Tonga ny andian'ny vaovao ho an'ny hetsika Magic Land
izay farany amin'ity taona 2022. Toy ireo andian-drehetra teo aloha, maro ireo kilalao natokana ho any ankizy fa tsy latsa-danja amin'izany anefa ny tanora sy ireo ray aman-dreny. Ny vidim-pidirana dia anankiray andro 2023 efa ao anatin'izay daholo ny kilalao be dia be misy maherin'ny 70 eo ilay izy, ao ohatra ny trampoline elastique, gonflable, misy ihany koa ny garderie, face painting, misy ihany koa ny trampoline, misy karaoke, misy karazana kilalao be dia be. Fa mampiavaka ity Magic Land andehan'ny farany taona ity, misy ireo zavatra vaovao hatrany toy ny escape game, izay lalao malaza ny ivelany amin'izao ary wit ao amin'ity Magic Land andehan'ny farany taona ity. Fa izy ihany koa nefa ny fisariana izay azona loka maro. Espace jeu vidéo amin'ity andian'ity dia ho avy eo masinina hitondra ny Nintendo Switch, dia ankoatran'izay amin'ity farany taona ity izany dia misy loka be dia be mety ho azonareo satria izy fisariana rehefa avy nividy ny tapakilinareo dia atsofoka anareo anaty vata ny tapakilinareo miaraka amin'ny anarana sy naharana azo iantsona anareo, dia misy loka mety ho azonareo anatin'izany raha voasarika ny anaranareo. Ny 2020 ka hatramin'ny 2030 ny volana desambra ho avy izao no tanterahana ny Magic Land ity, ary ny Urban Futsal Andrahary no anatanterahana azy koa tongava maro. Fa amin'izao akatoko ny fetin'ny Noely izay hatrany dia namadika ireo etambaro ny fanaraka amin'izany moa ny tranombarotra Dopachère Haingo Noely sy kilalao, ary ireo fitaovana ampiasainy eny ambony latabatra eo mpisakafoana no mameno ireo tranombarotra manerana an'Antananarivo renivohitra sy Toamasina mivony tontolo andro raha teo moa izy ireo ny Alahady 24 ny volana desambra rakity fanadiadiana dokavarotra nataony Andry Lalaina Andriamasy Sizo Randriatsalama ity. Efa Noely sady ny eto amin'ny tranombarotra Dopachère Ankorondrano, mirantiranty ireo haingona Noely sy kilalao isan-karazany. Ho afa-po tokoa ireo ray aman-dreny anaingo ny tranony ary anantsafidy maro ireo zaza amin'ny kilalao ato. Misy karazany maro ny kilalao anay, ao ny ho an'ny vehivavy manokana, ny zatovo, ny lakely, ary misy ho an'ny iraisana, izany hoe jeu de société amin'ny norma européenne zany, amin'ny qualité tsara zany le izy. Ny décoration efa nazaiko teo aloha hoe misy fihenambidy manokana 100% ho an'ny décoration Noël amin'izao akatoko Noël zao zany, dia nomena fihenambidy manokana mihitsy izy, nomena fihenambidy 100%. Karazany zany ny boule, ny guirlande, ny guirlande, ny bougie sy maro hafa, ary de table misy ao ny fiera, ny fera-pied ho an'ny mpisotisotsy divay, ny fera-piera ho an'izay mpandrandray biera sy karazana ohatran'izay zany. Ie, 40 jours ho an'izay mpanjifa moa zany. Tsy latsa-danja amin'izany ireo fitaovana fisakafoana toy ireto vilia tsy mety vaky izay mety tsara amin'ireo trano fisakafoana ireto. Eo koa ireo karazana vera maro samihafa amin'ny vidy mirary avokoa ireo rehetrireo, ary misy garantie folo andro avokoa eny amin'ny tranombarotra Dopachère miisa 8 fito eto Antananarivo ary iray any Toamasina. Mbola mikasika izay vaovao izay hatrany, misokatra ihany koa ny tranombarotra Eslia ny Alahady ho avy izao, izany hoe ny 24 ny volana desambra izy ireo izay manao fihenambidy hatramin'ny 20% manomboka androany hatramin'ny Alahady. Ho rantsika ary ny fanadihadiana. Akanjo mihaja, entsinao miatrika ny fety, indrindra ny fetin'ny Krismasy izay efa akaiky dia akaiky. Ireo haingo miaraka aminy toy ny poketra, kiraro, firavaka, ireo hita ato amin'ny Eslie Fashion Shopping Center Beoririka sy any amin'ny Eslie Fashion Style Avant Center. Amin'izao fotoana izao dia mahazo fanomezana avokoa ireo rehetra mividy zavatra ato amin'izy ireo. De fifaliana ho anay koa manolotra fanomezana ho antsika. Tiko tsipiana aloha ny sabotsy sy lahady no manan-kery izao zavatra lazaiko eto izao. De izay rehetra miantsena atao aminay dia azo fanomezana avokoa. Mety manontantsika hoe manomboka amin'ny otrinona no mahazo foana, ninina vidina ho ato raha vao manao asa fotsiny ianao dia misy fanomezana ho azonao. Tsy vita ny mahazo fanomezana ihany fa misy fihenambidy goavana ihany koa omeny eto amin'ny Eslie Fashion Style.
misokatra rampito sabotsy sy ny fa efatra amby roapolo ny volana desambra zany hoe ny alady ho avy zao ny eto amin'ny Esli Fashion Style. Ao anatin'izany a sady mahazo cadeau tsika no mbola misy fihenam-bidy ihany koa ny entanato fa rafa keliny a 20% izay remise izay a fa dia tsika sisa no andrasany. Manan-keritra amin'ny alady ho avy zao ireo tolotra ireo ny entana ato amin'ny Esli Fashion izay vao arrivage tonga androany avokoa tsy ahivina fa ankoatra ny any amin'ny avance center Beoririka ahitana ny Esli Fashion Style ihany koa eto amin'ny shopping center Beoririka rihana voalohany apitany Toyota Seta. Izay ny vaovao maro samihafa nentina tato anatin'ny tapany voalohany a ireto ndray kosa ny miandry antsika aoriany dokam-barotra afaka fotoana fohy. Oabolana momba ny fety na oam-pitenenana izay no nanontanina ireo sendra ny fandraisam-peo ny logité ao tanatin'ny hoy ianao androany. Singa iray tsy hafa misaraka amin'ny fankalazana ny fety noely ny azo noely ary mikasika izay indrindra ny toekarena ny noentina amintsika ao anatin'ny zanam-pandarana toekarena. Taratasy mosoara vita amin'ny maloto ny panda izay kosa no hafakely. Isento ao anatina dokam-barotra vitsivitsy isika araka izany dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa izay rahanao amin'ny Rididaina sy Francis Turbo. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Eny ary dia miditra ny tapany faharoa ny logité isika izao a iresaka ny toekarena fetin'ny krismasy ny hoy ianao ny hafakely ary miaraka amin'ny Francis Turbo manao ana ianao. Ie salama tsara fa misaotra falimiaraba ny Rijataina ihany koa dia falimiaraba anareo namana mpiara-miasa dia miaraba ihany koa ny mpijery rehetra amin'izao zoma alakamisy zoma androany fa 2020 ny volana desambra zao salama aby tompoko. Eny ary miteniteny foana. Zomana mbotea azy. Tazanao fefirikely amin'ny taty. Ay, zomana mbotea azy. Zomana, tena, izao hoe, androany zany nahitana orona olona farany zay ngeda indrindra mihitsy dia zay mifanena amin'ny tomobila rehetrarehetra eny a, vonto daholo ny olona ambotea azy a, naiza, na androany na omaly na fakomaly a, dia araba soa, araba tsara ny ambotea azy, izay ho anareo any amin'ny faritra izay tsy marara loatra an'izany fiainana eto Antananarivo zany. Nareo any Mahajanga mety mbola nisy ny efa nisy amboteiazy any tany Mahajanga fa tsizy reny le avy eo amin'ny Lamerie makany amin'ny bord reny tsizy reny misy amboteiazy any ao atao masinao eny Ankiriri ny iny Ambolomadiniky ny Valpinson efa betsaka ny amboteiazy atao masinao a tsizy reny tompoko ary misy toerana anankiray be amboteiazy ankoatra n'Antananarivo a eto Madagasikara eto efa nyteneniko teto izy Sambava izay tena mampikolain'ny olona mihitsy a tsy izy ireny tompoko fa raha azonao an-tsaina zany hoe avy eo Anosy eo mivoaka ny vavahadin'ny TVM eo Anosy makeo amin'ny RNM ao ambadika ao 30 minitra filometatra io 30 minitra no anaovana an'izay androany fantatrao ny atao hoe amboteiazy zany no volonandro fety eto aminay eto Antananarivo eto tompoko ho anareo any amin'ny faritra ka izahay eto a dia efa azo lazaina zazatra an'izany ihany misy fotoana angamba mety iresantsika eto hoe tsy tena miombokevitra amin'ny mpitantana Antananarivo loatra satria ireo toerana izay kelikely azo iantsona ny fiara azo andehana ny fiara lasa nasiana toerana fivarotana nasiana trano nanorenana mihitsy mbola resaka hafa moa zany ialana tsiny aleo amin'ny faritra hafa no iresahana politika aleo amin'ny faritra hafa no iresahana fanarenana ny tanàna fa raha ohatra ka mpifandraisinyireo a lasa manahirana be le izy moa zany mifandray amin'ny lasa dia manjary makamo be le tsy any le resaka fa misy resaka géographie fifandaminana an-tanàna géographie urbaine aménagement urbain sy ny resaka fa fanalalana ny eto Antananarivo eto zany izay tokony resahana rehetrarehetra mihitsy moa zany mety isy fandraisany amin'ny resaka politika ho a le izy ka aleo angamba ajanontsika treo le izy io a fa elaela tsy nyona tetotsika ny antony dia
ny tena moa zany marina fa artiste matona laina naketo hoe fa tsy de hoe kore mpanao gazety na hoe mpanao kronika loatra fa de nanao fanentanana tetsiteroa tamin'ny herinandro lasa teo de tany tany atao masina nanao fanentanana niaraka tamin'ireo tontolo ny ao anivon'ny fitsarana ny zoma alina de ny apitsonio alahady vao maraina de niala tany vao maraina mangirany ratsy mihitsy a dia nanaingana ka ny manakara indray nanao fampisehoana tany manakara ny alahady lasa teo zomany tany atao masina alahady tany manakara ary de nanao fampisehoana tao amin'ny toerana anankiray zay tsy de mbola misy mahafantatra satria toerana vao vakina le izy io a cheyank aty amin'ny fidirana tanàna ny manakara re fantatr' olona ny manakara le izy de francis turbo za zany nanao fampisehoana tao a fampisehoana irery izy io a ary de nitondratondra sary any atamin'izany fa tsy hitantsika eto androany le izy satria tena mbola betsaka zavatra azo lazaina ankoatran'io fampisehoana tany manakara io no ny tonga teto Antananarivo a de nanao fanentanana ny fivoriana niaraka tamin'ireo proviseur ny lycée tsy fantatro nanitondra vaovao momba zany tsika teto amin'ny legité na tsia ny proviseur ny lycée rehetra eran'ny Madagasikara dia novorin'ny ministeran'ny fampanabiaza fanabiazana fanabiazam-pirenena tery amin'ny lycée Andohalo tery nisy efajato mahery teo zareo enina amby telopolo sy efajato teo eo no nivory teo ary nampafantarina zavatra maromaro ny tenako a satria zay avy nafantatra hoe efajato mahery kay moa nisan'ny lycée eto Madagasikara misy lycée karazany roa izy ireo misy ny lycée mpanjakana lycée d'état misy ny antsoina hoe lycée communautaire zay lycée noforonin'ireo fokon'olona na ny distrika na ny commune hoe andaontsika hanangana lycée zay tsy fantatry ny atỳ ministera koa ro fisin'ireo zavatra reo fa de natsanganjareo reo lycée reo a de rehefa avy eo neke ny ministera tsikelikely amin'izao fotoana zao a de mbola misy lycée tsy fantatry ministera koa ro fisiny any fa zany hoe tsy lycée tsy miankina fanjakana lycée mpanjakana ihany zany lycée mpanjakana ekeny fanjakana ihany rehefa avy eo ilay izy a satria misy fepetra mazava ho azy fa tsy hoe zay de hanangana lycée de mety daholo lycée communautaire no anaran'ireo de nisy moa ireo lycée zay asongadiko etoana ny lycée voalohany indrindra amin'ny fananana mpianatra betsaka indrindra efatra arivo nisy any mpianatra ho aminy efatra arivo mahery a ny lycée Jacques-Rabe Mananjara ao Toamasina zay rehefa naheno an'io sy nahita ny reportage momba an'izany ny mpampianatra amin'ny lycée reo proviseur lycée hafa de hoe ay o way e naseho teo sary ohatra zany daholo ny fitenjareo tao ary ny lycée nahazo voalohany kosa tamin'ny tampahafahana baka teto Madagasikara ny lycée Rakotorsoa Ambositra mba fantatra moa zany lycée faharoa teto Madagasikara tamin'ny tampahafahana baka de ny lycée Fandriana tonga de mandeha ngamba nieritreritra hoe ao anivon'ny amoronymania daholo zany lycée afaka baka betsaka zany 90% ny lycée Nambositra lycée Rakotorsoa Nambositra afaka baka zany zavatra zany de mampieritreritra be dia be ny facteur mahatonga an'izany a fa ny lycée tsara indrindra eto Madagasikara de ny lycée Ambodratrimo latabatra ray mpianatra ray ohatrany mova tsy any Etats-Unis mihitsy va ny trano de tsara ny fotodravitra asa tsara tsy midika akory fa zay tsara indrindra no mahazo vokatra tsara indrindra tsyatsy zany le izy ny lycée zoky indrindra eto Madagasikara eto tamin'ny taona telopolo sivinjato sy arivo de ny lycée Andohalo kanefa dia mizara kategorie telo ireo lycée ireo amin'ny vokatra azo any amin'ny kategorie farany ratsy indrindra ny lycée Andohalo mampalahelo zany zavatra zany a fa taterina etoana zany a satria zany no mbola be dia be ny taremarika azo mena fa saingy manapetra moa ny fandarana eto amin'ny legité a de nisy fanentanana zavatra hafa ihany koa natao a ary zay mbola ho atao satria ho ankatiky ny fankalazana ny fety ny farany taonytsika zao a de aleo angamba omena amin'ny fotoana manaraka zany hitondrana sary tany amin'ny toerana zay tsy diana tetsy teroa fa de firarian tsosa ady no arosoko ho antsika rehetra zay manaraka nyity fandarany tya satria ho avy ny fotoana angapa mety tsy ho hitanareo atoato ndray satria andeha hoe tseroa e sady anao fanentanana tseroa dia miraro sosa ady a amin'ny fety ny farantaona sambatra ho antsika rehetrarehetra ary dia sami hotahian'andriamanitra sami ahita fahasoavana sy fahafinaretana daholo isika mandritra n'izao fetin'ny farantaona izao sotra tompoko fa mbola miresaka etihany sika mbola tsy hoe tapitra koa mbola tsy tapitra resaka ny ataoko zany firanitsozana ataoko zany ie iresaka ny toekarenysika ary a makasika ny fety indrindra
anatin'izay fety ny krismasy izay anisany tena mampiavaka azy indrindra dia ny hazo noely ny sapin araky ny fiatsotsika azy tsy voatery sapin nefa izay amin'izao fotoana indrindraindrindra fa dia efa hazo noely artificialy araky ny fahafantarantsika azy ary dia misy manamboatra izy ireny ny vidiny izay fanamboarana izay ny vidiny amin'izao fotoan'izao sy ny tsena rehetra manodidina izay no fanadidiana hoentiny miora miarinjatovo sy misy arazafinjatovo Eto fitombenimpolo hektara fokontany antsalovana no misy antsika izao. Ny ankamaroan'ny fianakaviana ato amin'ity tanàna iray ity dia mpanamboatra hazo noely avokoa. Isan'izany eto amin'ny haingo. Fianakaviana valy izy ireo no miara-misala manamboatra ny hazo noely eto. Nanomboka ny 15 novambra izy ireo nanamboatra sy nivarotra hazo noely. Manodidina ny 5 teo no efa lafiny hatreto. Misy karazany efatra ny hazo noely amboarina eto. Vita amin'ny tanana avokoa. Maintso dia fotsy dia maintso be. Sety lina dia misy kely dia misy dilina lengeza be. Taretra, pneu dura nangalana taroby, hazo ary loko antokoana ilay sapin, ireo no akora ampiasaina. Ny vidin'ireo akora ireo no mamaritra ny sapin iray raha ny vita malagasy. Efa misy toerana voatokana angalan'izy ireo ny akora kosa nefa. Ny ao mahitra eo atao madinika dia ny angalana ny tahony any andravoahangy dia ny tongony ery amoron-drano ery amin'ny VO. Ny taretra izay alaina 5 ariary ny fehezana telo mahavita hazo noely roa pneu dorana angalana ny taroby ny pneu iray vidina 200 ariary. Fanjaran'izy ireo avy eo no mandoro ilay pneu angalana ny taroby ao anatiny. Ary ny loko antokoana ny taretra amin'izay loko tiana dia manodidina ny 200 ariary hatramin'ny 500 ariary eo. Ny hazo ihany koa vidina 1000 ariary, azo ananganana anazy sy ilaina amin'ny tongony. Manodidina ny 100 isan'andro eo ny hazo noely vitan'izy ireo eto. Izaho izao nanomboka tamin'ny 5 ny teto. Dia manapatonga ny amin'ny 8 mialetra. Samy manana ny asany avy izy enina mianada mianaka eto. Voahirana izao ohatra, mandoky ireo taretra ho tonga toy izao. Na dia manodina toy izao, ity madama ity indray manamboatra ny tongony ary ny rina mandatsaka na mamarana azy hivoaka toy ireny sapin hitantsika ireny. Raha ny fandefasan'izy ireo ny sapin eto indray 5 ariary ny kely indrindra, 7 ariary ny salatsalany, 8 ariary ilay somary efa lehibe ary 1 ariary ny lehibe indrindra. Mandizany otrina isan'andro ary ny vola miditra amin'izy ireo eto. Indraindray 150 de 100,000 200,000 fa mihoatra rehefa tsara ny tsena fa farany tsy malavo izany dia izay. Manao anay indray ny hamarotan'ireo mpiantoka azy eny an-tsena. Hitoky ity efa mivarotra hazo noely vita malagasy foana isan-taona. Tsy manana toerana voatokana aloha izy fa dia mandehandeha ny hamarotan'izany hazo noely izany. Nalainy teny antsalovana ireto sapin ireto, 5 ariary ny nangalan'ny kely ary tombanany 5,000 ariary izy eto. Ny lehibe indray nalainy 8 ariary ary tombanany 5,300 ariary. Miisa telo raha betsaka indrindra ny hazo noely lafiny isan'andro. Tamin'ny heritaona izy ohatra mbany etinety kely ihany aloha raha ohatra ny tamin'ity aloha ohatra tsy de hita. Olana iray sedrainy ny sapin vita malagasy amin'izao fotoana izao ny fitobak'ireo hazo noely avy any ivelany ka mamotika ny asa tanan'izy ireo. Inevy izao mahatsapa fa tsy maharisika intsony ny olona hividy ny sapin vita malagasy. Noho izany dia tsy nivarotra ny vita malagasy intsony izy tamin'ity taona ity fa nisafidy ny hivarotra fotsiny ihany ny vita avy any ivelany. Ny any amin'ny sinoa izao ny emety 50 izao 80,000 akanazy. Dia izany ireny vahatra hoe 125 na 110 100,000 aloha ohatra hoe mbola manambatra zavatra izy dia 100,000 samy vita sinoa izany izy fa ndray be gasy ny manana anazy koa. Manana an'ity hoe gasy manana an'ity ty kalitera ity ty gasy dia ry sinoa dia mbafahavadivady eo lehetany. Hatramin'ny faraparan'ny volana novambra efa tafiakatra 5,000 mahery ny sapin lafiny nefa teto. Misy karazany maro moa izany izay samy manana ny vidiny. Tsy mitovy ny prix amin'ny fanakana ihany tony izao ty izao nakana an'ity 40 dia nakana an'ilay kelikely ity 25
Fotoana mihitsy izao fananganana ny azo noely any tokantranontsika tsirairay avy any. Amin'izao telo andro tsy hahatongavan'ny noely izao anefa, mbola manenjika azo noely maromaro ireto fianakaviana ireto. Marin'izy ireo anefa fa ny 24 ny volana desambra izy ireo izay vao mijanona. Samy ny aika anefa ireto mpivarotra sy mpanamboatra sapin vita malagasy sy ireto mivarotra ny azo noely avy any ivelany ireto fa tsy toy ny tamin'ny taona lasa ny tsenan'ny azo noely tamin'n'ity taona ity satria dia tsy maharisika ny olona intsony ny ividy izany azo noely izany. Amin'ny maha notezaina ny tenako ao anatin'ny fiarovana tontolo iainana dia mampirisika ny olona aleo vidy an'ireny. Toy izay tena hoe manapaka hazo sapin tena hoe ho atao ravahana marina, tsy sapin maniry eto amintsika. Tsy sapin ireny tazantsika etsero hoe alana sapin rira, tsisy alana sapin eto any Ambatolampy misy sapin maniry ao amin'ny station forestière na Manjakatompo. Fa tongona zany hoe fototra sapin vitsivitsy ihany zay efa ratsiratsy sady ratsy diso a efa maro tapatapaka le izy eo. Ny sapin dia anarany tena samihafa tsisy firaisany amin'ny pain mihitsy samy conifère fotsiny izy ireo a. Fa ny sapin dia ao anatin'ilay antsoina hoe abies alba. Ny pain kosa dia ao anatin'ny hoe pinus. Ny pain de pinus, misy pinus karazany be dia be a dia saika pinus daholo ireny anaovan'olona le kapain'olona tapahany ireny. Ny tena loza dia ity ny pinus na ny pain na ny kesika azo antsoina hoe kesika ihany koa satria misy karazana pinus antsoina hoe pinus kesia. Raha rehefa tapahanao ny lohan'le minafinaritra be le azo anaovana azy noely tsy maniry tsony. Tsy mitovy amin'ny kininina mihitsy ny pain fa raha vao tapahanao ny bourgeon terminal tsy maniry intsony mandrakizay fotoa dia maty iny. Noho izany aprosiako ny olona zany raha ohatra ka hanao hazo noely any aleo mividy an'ilay amboarina tanana vita ohatrany iny a na vita gasy na vita sinoa amin'ny maha malagasy ny tena moa zany dia aleo le vita malagasy ny vidiana satria mba mamelona ihany koa ny asa tanana malagasy. Ary dia efa ireny daholo avokoa moa zany ny eny an-tsena ihany koa araka ireny efa hitantsika ireny a tsy misy nyvarotra hazo tena hazo aloha raha ny hitantsika. Rarana mantsy izy ireny zao rarana n'le fanapahana an'le hazo maniry tena hazo velona. Ny manaraka ho resantsika mbola anatin'izay fety zany ny ho ianao. Ary dia ohabolana no resantsika anatin'ny ho ianao a milaza ohabolana misy ny teny hoe lanonana na mahakasika an'izay a fety sy lanonana izay ohabolana malagasy tsy voatery krismasy mazava ho azy izay ohabolana izay a inona no hitantsika teny an-dalana teny. Afaka mba manome ohabolana ve ianao na ompitenenana momba ny fety fotsiny? Mafety hoe inona moa zany zao zany tena ohatrany tsy matadidy mihitsiny a tapoka be koa le izy ny tena marina. Lanona mpahavaratra maraina ihany ny ry inona zao fanazavana an'izay zany hoe amin'ny maraina zany tsy de misy ny orana fa amin'ny arivany be ny orana de zay tsy manana ako mbola tsy nare momba ny fety azany. Vingt-six frein aloha no hita hoe fety firenena zany zay raha hoe amiko zany hoe tena tsinjaka zany tsinjaka amin'ny hoe zany hoe tsinjaka amin'ny mpianakavy zany atao hoe zay atimo zay tsy mahalegny alofana zay mahalegny zay mahamay ialagna zay zany no hadrehaka zany satria zay mahamay moko ialagna zay mahaloka ialofana ialofany rehetrarehetra zany fa tsy hoe olo anakiray zany ana fa zany tsy hitako mihitsy zay lazainy e may a fa tsy ohatra ny tampoko dia tsy hitako zay tenenina aminareo. Kina mboa zao nombabolana fa tsy hoe tonga zao ny krismasy dia mahafinaritra zany zao satria tra krismasy tsy alay amin'ny rinidalaka sy ndray amin'n'indray manontolo. Aiza ho aiza amin'izay ny oabolana zao hoe ny zanaka iandro ny mahafalonreniny fa zanaka dalafana dia mampalahelonreniny mampalahelondrainy. Ny zaza ihany zany amin'izao fety zao a falonreniny sy ny ndrainy fa rehefa dala izy ao a mampalahelo ny ndrainy oabolana momba ny fety
Ny fety izany ho an'ny ankizy ity fety krismasy any ity izay moa ilay oabolana. Oabolana ny fety izany ho an'ny ankizy. Karaha momba ny fety dia noely ny anina an'i Jesoa. Dia ny ankizy izany no tena amin'ny ankapobeany. Dia ahoana ary ilay oabolana? Oabolana momba ny fety, ny ankizy rehetrarehetra izany mahafantatra izany hoe teraka Jesoa andro noely nateraka anazy. Aza atao ataony lanonana antsaka ka ny miaomiao ny betsaka. Mety hoe inona izao ny fanazavana an'izay? Ny saka tsy hay foana, ny saka rehefa ilay misy zavatra an'ireny miaomiao ny azy mibetsaka, tsy hay problema, tsy hay ka manazavana azy tsy hay. Le mahafinaritra mihitsy ny hoianao zany androany zany tena na zaro ny teny zao zao tsy mahita oabola momba an'izany lanonana zany ankoatran'ilay lanonam-pahavaratra teo zao zay vaela nafantarako an'iny oabolana iny lanonam-pahavaratra ka ny maraina ihany satria ny ariva avy ny orana tsinako ny maraina ihany noraikitra ilay lanonana fandraisana teto kosa tamin'ilay hoe oabolana momba ny maraina efa andraisana teto iny hoe lanonam-pahavaratra maraina ihany ny fety mantsy a teny frantsay fete noho izany tsy tena teny gasy loatra ka ohatra mahakamokamo be mihetritra hoe amonjy fety aman-danonana ary ny fetifety ny lanonana mitovy ny hevitra izany fa ny fety aman-danonana ray ihany ny heviny fa ho an'ny hatagnatanàna zao dia mahafantatra sara mihitsy a fa efa miteny zany ny agnatanàna dia ho ny lanonana ity fa dia ny amboa rombaino fantatra ve ny dikany zany lanonana ity fa ny amboa rombaino lanonana ny amboa rombaino lanonana ity fa ny ambeno tsara ny alika zany hoe ho avy ny alika zany raha vao misy mipetrapetraka raha vao misy hena mipetrapetraka ho raboasan'ny alika lanonana ity fa ny amboa rombaino afantatry ny hatagnatanàna rehetra angambo zany. Ie Pierre Dina zay nametraka fanontaniana teny an-dalana dia nandefa ny koa ato ny anisany hoe valiny hoe hikala foy mizaha lanonana ono ka efa mody vao hitan'ny olona angano an-tanyroy zay no mahatonga ny an-tanyroy tsy mihinana sokatra satria nikonokonona be loatra teo efa manomboka ilay lanonana ary efa nikonokonona be loatra teo nikonokonona be loatra teo le nihentsy le teo avao le teo le efa nivita ifeta igny baka roa izay vandray zay koa handeha amin'izay le niforitsy reh le niletaka ita agnatin'ny karapasiny tao le zay le nahavy azy isokatsy igny ka isokakeo zany laha areo tsy mahay fivolana an-tanyroy isokakeo ndaty taloha zany hoe indaty zanaky mpanjaka anaky mpanjaka io zany hamonjy fety amin'ny anaky mpanjaka raika roy ka lafa nainvite tagny am'izay nihentsy teo le nihentsy te olo fanandehan'oly ti ndaty bakagny nainvite zany fanandehan'oly iaby raiky igny avao sisy tavela nifanena amin'ny ndatin'olo bakagny am'izay le nilentiky le agnaty karapasy iny ao vita olombelo zany sokatsy io amin'ny tandroy. Ie sotra anao am'izay tantara rehetra izay misaotra antsika ihany koa na mahalo fanontaniana teny an-dalana teny a insolite farany. Ny biby panda no resantsika, biby izay efa nahina ihany ho lantaminana saingy efa azo atao hoe avitra izy amin'izao fotoana izao a. Ny maloto avoaka an'ireny panda ireny kosa no nisy nahita hevitra vaovao mba tsy handoto ny tontolo iainany, mba tsy handoto ny tontolo iainantsika ihany koa, hevitra izay a entina anamboarana taratasy. Mitaina panda zany tena teneny io dia mitaina panda io valahy malotona maloto ny mazava azonao izy dia azo ny mpijery ihany koa andao jerena ny alarobia lasa teo izany hoe afaka omaly no nanao fanambarana ny tompona orinasa lehibe iray teto Chine fa anodina ny malotony ireo panda amokarana taratasy fivoahana, mosoara ary taratasy tsotra. Misy noho izany ny fiaramiasany ity orinasa ity amin'ny ivotoerana manokana miaro ireo panda eto an-toerana. Ny fanazavan'ny teknisiana dia feno fibra ny malotony panda satria ny bambo no isan'ny foto-tsakafon'izy ireo ka io fibra io no tena ahafahana manodina ireo maloto ho lasa taratasy. Dingana maro no lalovan'ny famokarana vao manome izay taratasy izay. Asa voalohany amin'izany ny fanangonana ny malotin'ireo panda, ampangotrahana kosa izany ary ampandalovina amina milina maromaro. Amaina toy izao kosa avy eo dia vita ny taratasy. Marina fa mandalo fitiliana manokana izany, azona antoka fa tsy misy bakteria intsony ary azo ampiasaina tsara.
Malutina Panda, na kaka de panda izay mitsy mo no anarana nampitondrana ny vokatra. 70 yuan na 10 euro eo ny vidiny, lafo tokoa raha oharina amin'ireo vokatra hafa. Efa azo jifaina tsy ho ela intsony moa ny vokatra eto Chine raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra hatrany. Mahita zavatra ny sinoa marina mafy dia ny panda satria tena mihinana bamboly izy hoe tena tsy mahita sinoa hoe tain'olona indray mba avadika taratasy sy manoratra amin'nytaratasy misy karoty kely izy ti ahoana ity jeze misy henakisoa ty le azy misy ravitoto kely tsy mety olona izy ie sao dia misy misakafo ny fijerantsika ny tsisyzay lozide nge ty eny ary ny toetry ny andro somary ho maromaro ny orana amin'n'ity fahavaratra ity araka nefa nambarata amintsika hatrany ary dia mitoy izay aloha hoan'ny rampitso a vinavinaina isy orana ny faritra Antananarivo Antsirabe ny tapany ariva ho an'ny rampitso a Majanga sy Antsiranana somary isy ihany koa izay orana izay fa orana malefaka indray kosa no miandry anareo amin'ireo faritra ireo ary mety ho tontony andro manomboka maraina misy kely mijanona kely misy kely mandrapariviny andro izay ho an'ny Antsiranana Majanga izay ny faritra izay azo antoka fa ho maina aloha hoan'ny rampitso fa dia ny any Toliara ihany izay misy ny fa maripana ambony indrindra ihany koa satria 70 ny maripana ny atoandro ho anareo any Toliara any a misy ihany koa ny rahona na izany aza ifandimby amin'ny masoandro eny ihany dia ny mangatsiaka indrindra mbola tsy miova ihany koa fa dia Antsirabe hatrany 70 degré celsius ny vao maraina io a 50 Fianarantsoa 70 Antananarivo izay no azo ambara ao anatin'ny toetry ny andro sy anatin'ny le JT asara misy anampiana Francis Fiaritso moa zany no atolotra antsika rehetrarehetra fa ny mbola ny tiako tenena marana anazy angamba mikasika ny mbote azona Antananarivo ihany satria za zany no tena mampiasana arabe retrireta Antananarivo e mahafantatra tsara mihitsy na fa tokony efa nilaza matsy ny fitoram-panjakana fa hoe ampiasa pôlisy mpitandro filaminana eo 800 eo mba hitandrony filaminana sy indrindrindra fifamevizana amin'izao fetin'ny faranytaona izao za zany no teny hoe tsaratsara kokoa amin'ny pôlisy mitondra tômôbily mitondra raha mihitsy indrareo tômôbily ahitanareo an'le izy hoe aiza ho aiza satria mahatsapa zahay mpitondra tômôbily fa tô arakaraka ny mampisy pôlisy any amin'ny ao aloha ao mahatonga an'le mbôteazy satria tsy hitan'le pôlisy tsara ilay tokony andehanan'le lalana ohatra anankiray amin'izany a dia le rond point eo anosy eo amin'ny sena eo satria miraikitra ty ambadika ty daholo ny tômôbily tokony ho andeha ho anaraka ny RN7 andeha ho any andrefanambojanahary ho any Tanjombato nandorana fotsy any ny antony bloqué miraikitra amin'ilay fiara andeha ho aty Analakely mahamasina daholo ny fiara rehetrarehetra na dia ho any atsimo aza noho izany tokony mamorona canal zareo mamorona lalana manokana hoe ianareo zay ho any andorana fotsy sy RN7 andrefanambojanahary dia ato ny lalanareo fa vo afaka anyre reo tômôbily reo dia malalaka ny lalana rehetrarehetra fa eo amin'ny rond-point nanosy tompoko omaly androany androany efa nyteniko teo iny hoe adiny ray avy eo amin'ny rnm teo eo amin'ny 30 minitra avy eo amin'ny rnm tonga eo amin'ny tvm fa omaly a adiny ray nanomboka teo amin'ny rnm tonga hatreo amin'ny rond point anosy satria bloqué amin'ny rond point ny antony raha teo moa zany alaka misy omaly dia tsenany mamasy fa zany zavatra zany a tsara ho atao dinika andatapatra boribory aloha dia andao irotsaka eny ambonin'ny kianja mihitsy sika fa izahay mpamily fiara efa 50 ny mahafantatra teto Antananarivo teto hoe to arakaraka mampisy pôlisy an'le ao aloha ao no ohatra mampikatso an'le izy satria tsy fantatra zareo ny tena zava-misy marina eo amin'ilay mpitondra vonony zay iaraiasa zany dikany zany fa tsy hoe koa re kritika be fahatany zany hoe tsy mihetra ka tsy mahay tsy zany teneny ndraika tsy hoe tsy mahay miasa tsy zany teneniko hoe tsy mahay miasa tsy mahay miasa anareo nareo fa andao tsika hifanampy a mba ho tombontsoany tsika rehetrarehetra miaraka an'izy e fa dia mirary fety sambatra ho antsika rehetrarehetra zany na noely zany na ny taombaovao kopakopa tanany ihany koa no noely ao amin'ny tarika sakely dalana eny ary dia mirary soa antsika rehetra ny le JT mbola miveriny ety andro ampitso amin'ny fitora sasany day mirary Safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo.
session, made my decision. Bijouterie Santia, mi vite vous la mène, Manuel Chano, ni Logitech. Tendance ce meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance ce meuble, la qualité à petit prix, Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Antitache, Sarabino en Piaseco, Manazavanienko, Sadmana Latas. Sarabena Nulchanot teu. Sardine Annie, Saratir, Mourampiasain, Armouravid. Un café, c'est Sardine Annie, Narakamni le JT. Arawan Pilaminan, ni le JT. Miarakamni vokatra yaki ni tsirotina indrindra manome hery vao maraina le JT amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana, ça va aller, ça va aller. Africana. Africana avec modération sur le JT. Pâte safide de Malagas, Sarakalto, Simtoum Tsar, Vita Zati Sanzatom Barbaza, Saruan. Kale! Arawan Pilaminan, ni le JT, Melkam Nifukacha Fender. Zato isan-zato vita amin'ny zava-maniry ny savony Sehim ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza.